Satria alahady fahadimy manaraka ny Epifania ny havana ny alahady androany, izay alahady voalohany amin'ny volana febroary, dia te hitodika amintsika eto hoe aminao manokana, tokony hiseho tokoa ve izany voninahitr'i Kristy izany eo amin'ny fiainan'ny Fiangonana, ny finoana? Sa ilay voninahitrao no tianao hisongadina ary maminao mihitsy ka hifikiranao mantsy? Fanontaniana mila valiny izany ry havana ary antsika tsirairay avy. Fa ny fiangonana maneran-tany ry havana, tafiditra ao anatin'izany isika FJM dia samy manao zava-dehibe izany atao hoe Epiphanie izany. Ka noho izany indrindra no nisafidianana ny bokin'i Zakaria izay tiako hivelatra eo anoloanao, toko voalohany, ny andininy voalohany hatramin'ny andininy fahenina izay efa novakian'ny mpanompony teo. Mahafinaritra ry havana ny mizara amintsika tsirairay avy, eo ianareo ankizy kely, eo ianareo tanora, eo ianareo olon-dehibe, fa ity Zakaria toko voalohany Andininy voalohany hatramin'ny andininy fahaenina ity dia eo amin'ny atao hoe fizarana voalohany amin'ny bokin'i Zakaria. Inona izany ilay Zakaria toko voalohany andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahenina? Fizarana voalohany. Ka zavatra anankiroa sahady no ampahafantarina antsika eto hoe, voalohany, Izay asongadin'i i Zakaria amintsika eto dia ny teny fampidirana izay ataony manoloana ny fahatongavan'ny zanak'Israely tany Jerosalema indray rehefa avy nobaboina nandritra ny 70 taona. Izany hoe milaza amintsika i Allah fa babo ny zanak'Israely nandritra ny 70 taona. Izay ny zavatra voalohany izay hitantsika i Allah raha namaky teo isika. Ary ny zavatra faharoa izay lehibe eto dia ny hafatra fampitandremana izay ataon'i Zakaria amin'ireto zanak'Israely ireto. Ireo zavatra roa ireo ihany no hita tena misongadina. Voalohany, teny fampidirana, faharoa, hafatra fampitandremana. Aza milaza amintsika koa ry havana fa misy fampitandremana ataon'Andriamanitra amintsika. Ary inona moa izany fampitandremana izany? Fa mialohan'ny hidirantsika ao anatin'izany ry havana dia ambara fa i Zakaria dia niaraka tamin'ny dadabeny. Ary izy ireo ilay andiany voalohany nivoaka avy tamin'izany fahababoana tany Babylona izany, rehefa namoaka taratasy ny mpanjaka persiana, dia i Kyrosy, amin'ny hanafahana ny zanak'Israely, indrindra moa fa ny babo rehetra teo ambany vahoaka babyloniana, hiverina any amin'ny tany izay nisy azy avy. Ka tao anatin'izany ny havana ny zanak'Israely. Ary ny vady voalohany, raha raisika izany ilay teny frantsay, tao anatin'izany, iza? I Zakaria niaraka tamin'ny rainy, niaraka tamin'ny ray aman-dreniny azafady, sy ny raibeny. Ary iza no raiben'i Zakaria? Ataontsika ihany mba hijery kely ny Baiboly izay vao tonga hoe amin'ny Baiboly lava. Iza no raiben'i Zakaria araka ity tenin'Andriamanitra? Tenin'Andriamanitra ity dia mijery tsika andininy voalohany ihany. Maninona hoy izy ny Tenin'Andriamanitra? Tamin'ny volana fahavalo tamin'ny taona faharoa nanjakan'i Dariosy no nahatongavana ny tenin'i Jehovah tamin'i Zakaria mpaminany, zanak'i Berekia, zanak'i Ido, nanao hoe. Aleo ilay nanao hoe tsy mbola idirantsika. Zay e! Inona ary no asehon'ilay andininy voalohany eto amintsika? Dia voalohany indrindra ny nampijoro an'i Jeremia tao anatin'izany atao hoe asa faminaniana izany dia voafaritra ry havana araka io andininy voalohany io an, inona? Ny daty. Calendrier jiosy moa izany no hitantsika eto hoe volana fahavalo taona faharoa, izany hoe mandat faharoa nitondran'i Darius ny fanjakana Persiana. Ary io volana fahavalo io ihany dia lazain'ny mpandinika hoe volana oktobra. Inona ilay volana fahavalo? Volana oktobra. Ahoana ary izany aza mamaky loha zay e! Mety misy olona sasany zao lasa hoe volana fahavalo aa! Calendrier jiosy ry havana io fa tsy calendrier izay am-pelatanantsika izay miainantsika ity taona 2023 ity. Ao Mitsiriko ao Izatsony. Aa inona ary ny zavatra mahafinaritra araka ity andinin-tsoratra masina ity eto an dia asehony ity andininy voalohany ity iza daholo ary ireo izay niara-dia tamin'i Zakaria nandraisana ilay teny. Dia ny rainy, izay tsy iza fa Berekia, ary ny dadabeny, izay tsy iza fa Ido. Ary i Ito dia ambarantsika fa mpisorona. Inona i Ito? Mpisorona. Izany hoe i Zakaria izany eto dia ao anatin'ny lafamin'olona izay fantatra fa tena manana andraikitra. Eo anivon'ny atao hoe tempolin'Andriamanitra, eo anivon'ny atao hoe raharahan'Andriamanitra, izay mampandre saina anay rehetra izany ry havana. Ho antsika rehetra rehetra amin'izao fotoana izao hoe misy aminareo ireo dia hoe mpiandry, dia ny sasany diakona, ny sasany loholona, Ny sasany maro e! Maro daholo ny andraikitra antsika ao anatin'ity fiangonana ity. Fa eto ry havana mahita fa zafy tonga mpaminany Andriamanitra. Izay efa nitsidika antsika. Fa tsy diso akory ny zafinao raha tonga lasa mpanompon'Andriamanitra izay fantatra fa maninona? Manana andraikitra eo anivon'ny fiainam-piangonana. Raha ny zanakao tsy tonga tao anatin'izany toerana izany, ny zafinao. Mazava ny havana nilazana fa nanana fahefana taminao ny ny tenin'Andriamanitra, indrindra moa fa teo anivon'izao alahady voalohany amin'ny volana febroary izao. Koa mampalahelo ihany isika raha mandinika ny fiainantsika sy ny zanatsika hiditra am-piangonana, ary ny zafintsika moa izany mazava ho azy, raha ny zanatsika tsy miditra am-piangonana ny zafintsika aleha aiza izy? A! Mazava ihany, ataovy hoe antso kay ny andro, indrindra koa ity alahady voalohany amin'ny Febroary izy izay ity. Satria tenin'Andriamanitra io. Tsy antsika dinganina io ka hilaza isika hoe hamaky an'ity boky ity tsika hoe avy hatrany izany ilay teny farany izany no raintsika hoe nanao hoe. Andininy voalohany e. Fa manahoana ny endrikendrik'izany hoe raha izany moa no tokony voalohany teo izany zao hoe nanao hoe. Dia miroso amin'ny andininy faharoa, maninona ilay nanao hoe? Dia manahoana ny fandrenesanao ilay tenin'Andriamanitra? Misy zavatra banga izany, zay e! Misy zavatra banga. Ary io ry havana tsy azontsika dikavina fotsiny amin'izao. Ary izay ilazana amintsika. Fa mahafinaritra ny fitarihan'ny Fanahy ny Fiangonan'i Jesoa Kristy eto Madagasikara. Fa Zakaria toko voalohany ary ny andininy voalohany nofonaina androany mihitsy ry havana. Ary zay no nahatonga ahy rehefa nangataka tamin'ny Fanahy dia hoy izy hoe io Zakaria io Pasteur Rafika io no tohinao amin'ny ivon'ity alahady voalohany ity. Tsy fehezanteny takon'olona ry havana no avy eto fa fehezanteny tena mazava mihitsy. Mpanjaka Dariosy. No niteny amin'ny mpaminany rehefa tafaverina tany Jerosalema izy ireo ary nahita ilay fahapotehana. Faharavana. Indrindra moa fa fampotehana ny tempoly tao Jerosalema tao. Rava noho ny hetraketraky ny Babyloniana. Natsangana ny Zanak'Andriamanitra, izay tsy iza fa Zakaria. Ka amin'ity androandroany ity aho dia raha misy zanaka mpanompon'Andriamanitra eo anivon'izao alahady voalohany izao aho dia miara-miombona amin'ny ray aman-dreninao ianao ka ilazana fa miantso anao iza? Andriamanitra. Ary raha miantso anao Andriamanitra, inona ary ny antson'Andriamanitra aminao? Dia jereo kely aminy ny andininy faharoa. Inona ilay teny nambaran'i Dariosy an'i Zakaria, ka nahatonga an'i Zakaria nitsangana? Dia voalohany indrindra, andininy faharoa, dia hitantsika inona no ilay teny Tezitra indrindra tamin'ny razanareo Jehovah. Izany hoe eto izany velarin'ity mpanjaka Persiana ity izany ny fahatezeran'Andriamanitra tamin'ireo izay heverina fa ray aman-drenin'iza? Ray aman-drenin'i Zakaria. Ray aman-dreny izay efa lasa razana. Izay no mahatonga ny hoe razanareo. Zay an! Tsy ilay velona hita intsony an! Fa ilay efa maty. Nahatezitra an'Andriamanitra. Dia tohizintsika ihany. Andininy fahatelo, Koa lazao aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro. Inona no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro noho ny fahatezerany izay mirehitra? Dia hoe, Miverena amiko ianareo, hoy Jehovah Tompon'ny maro, dia mba haninona hozy? Hiverina aminareo kosa aho, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Eto ry havana mba tsy halava resaka fa atsotra ilay teny izay farany mazava eto, averin'i Jeremia Tanteraka ilay averin'i Zakaria tanteraka ry havana, ilay fanambarana hoe Jehovah Tompon'ny maro. Misy zavatra tiany asongadina ry havana eo. Ilay Jehovah Tompon'ny maro io raha marina ilay nomen'ny Hebreo. Jehovah Tompon'ny maro ry havana. Dia ambara amintsika ny dikany dia hoe ilay Andriamanitra tia ny olona maro mba hovonjena. Izay no dikany ary. Ny Andriamanitra tia ny olona maro hovonjena. Andriamanitra zany tsy mamjery olona vitsy fa olona maro. Ary raha hijery ny isan'ny zanak'Israely izay niverina ary maro izy ireo no nivoaka avy tany amin'ny fahababoana. Ary maro nefa raha ny marina dia ohatran'ireny atao hoe aomby nivoaka ambara ireny. Inona ny zavatra misy rehefa avoaka ambara ny omby? Milahatra ve zareo rehefa avoaka? A! Fanitsakitro, tsy vitan'ny fanitsakitro fa ny zavatra misy samy mandeha amin'izay heveriny avokoa. Fa ilay mpiambina sisa no maninona? Manitsy azy. Sa nareo efa nahita omby rehefa mivoaka avy tao ambara tao tonga dia samy milahatra, ny iray taloha, ny iray aoriana, ny iray aloha, ny iray aoriana. Efa nahita an'izany ve nareo? Ah! Zany tsy existe mihitsy zany ka! Ary tahaka an'izany ireto zanak'Israely ireto rehefa nivoaka avy tany amin'ny fahababoana hatramin'ny lasa daholo. Io no averin'Andriamanitra. Ka itenenany hoe miverena amiko dia hiverina hiverina aminareo koa aho. Satria na tany amin'ny fahababoana anie misy olona efa tsy nitoetra intsony tany anaty finoana an'Andriamanitra fa lasa izy nanompo ny andriamanitry ny Babyloniana. Io ilay malaza hoe andriamanitr'i Bala, ilay sampy, sy ny sisa sy ny sisa izay azo zaraina. Ka inona moa no tiako ambara zany eo anivon'ity alahady voalohany amin'ny volana febroary ity ary? Raha ekenao tokoa ny fahefan'ny Tenin'Andriamanitra dia tsy vita hoe miantso antsika ihany Andriamanitra ry havana fa mazava ny antsony hoe miverena amiko mba hiverenako aminareo koa. Izany hoe Andriamanitra te hiaraka aminao ilay Andriamanitra inoantsika ry havana. Andriamanitra te hitahy anao ilay Andriamanitra ilay inoantsika ry havana. Andriamanitra te hiserasera aminao raha atao hoe tsy mba nisy an'izany tokoa teo am-pejin'ny fiainanao. Ary izany ry havana ny zavatra fantatra amin'izao fotoana izao. Tsika io maro be ety a! Raha ny marina, misy olona tsy manam-pifandraisana amin'Andriamanitra. Zarazara tsy vao hoe hiaraka hamaky ny teny tsika vao teo vao nisokatra ny ny baiboliny. Dia ho gaga ve ianao fa ny fiainany rehetra tsisy mandeha amin'ny laoniny? Dia ho gaga ve tsika ry havana mahita fa ny olona mitombo amin'ny fahasambarana sy ny fahasoavana ary ny fitahiana fa ianao kosa mitombo amin'ny inona? Amin'ny fahasahiranana. Tonga amin'ny olana azy. Vao mivadika ny andro alatsinainy dia olana, avy ny andro talata olana, avy ny andro alarobia olana, avy ny andro alakamisy olana. Ny nilaza zany mbola tsy ampy nanenina. Tsisy ampy mihiratra. Ary inona no tonga an'izany? Ilay fihavanany amin'Andriamanitra izay tapaka. Ka fahamarinana faharoa indray ary, tsy miantso anao feno miantso anao ihany Andriamanitra ka manangana anao indray ho isan'ny atao hoe mpanompon'Andriamanitra tahaka an'i Zakaria eto fa miantso anao Andriamanitra hiverina aminy. Ary raha ny marina ry havana, miverena ny dikan'ilay teny eto fa raha marina, mibebaha. Mampahatsiaro antsika i Jesoa Kristy rehefa nanomboka ny asa fitoriany ny tenin'Andriamanitra Izy dia inona ny teny voalohany? Mibebaha ianareo fa efa akaiky ny. Ary tahaka. Mibebaha isika tsirairay avy ka! Fa mbola fotoana izao ary Andriamanitra mbola maniry sady tena mamelatra ny tanany handray anao Izy. Tahaka an'ilay zanaka adala ry havana. Fa raha mbola tsy tonga saina isika fa ny mety ataontsika ihany no ataontsika ary indrindra moa fa ilay fiainam-pifatorana, fahafatorana izay fantatra fa misy anao ihany no mbola enjahinao manao an'any eto dia ambaranao izany fa tsisy zavatra ho vanona ihany eo amin'ny fiainanao. Ary tsisy voninahitr'Andriamanitra hiseho izany fa lasa toa anao indray aza no toa misongadina. Ary izany havana zavatra mampalahelo izany. Izy no misongadina fa Andriamanitra maninona? Miafina. Tsy hita. Ka androany havana dia velarina aminao. Raha raisinao tokoa fa manam-pahefana amin'ny fiainanao ny Tenin'Andriamanitra, raha misongadina izany voninahitr'Andriamanitra izany amin'ny fiainanao dia miverena amin'iza? Amin'Andriamanitra. Tohizantsika ihany satria tsy afa-misaraka amin'io fiverenana io ilay zavatra faharoa izay fahatelo manko izay ambaran'ny andininy fahefatra. Inona ary ilay fahamarinana fahatelo izay lazaina amintsika eto? Dia hoy ny teny amin'ny andininy fahaefatra, Aza mba toy ny razanareo izay nantsoin'ny mpaminany fahiny hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompon'ny maro, Mialà amin'ny lalanareo ratsy ianareo ary tsy amin'ny ratsy fanaonareo, nefa tsy mitandrina izy na mihaino ahy, hoy Jehovah. Eto ny havana tsy vitan'ny hoe miverina manatona an'Andriamanitra, izay ilay antson'Andriamanitra fa mialà mihitsy amin'inona? Amin'ny ratsy. Indrindra moa fa ny ratsy izay natao. Fa azonao vinavinanina ve amin'izao ora sy fotoana izao ry havana? Mahatonga an'Andriamanitra miafina tsy hita ao fiainanao ary ve moa fa toa tsy mandray anjara ao fiainanao? Satria mazava ilay Isaia toko faha-59 andininy faharoa hoe, Fantaran'i Jehovah tsy koa fa mahavonjy ny sofiny tsy nahalan'ovana fa mahare fa ny helokareo no hevitra ka inona ry havana no andrasany aminareo? Inona ny andrasan'Andriamanitra amintsika fiangonana? Inona ny andrasan'Andriamanitra ka tokony ho ataontsika? Miala amin'ny ratsy. Raha hiverina ihany ianao amin'io ry havana, ianao no ratsy vitanao. Ianao no mahalala. Za tsy hiteny manko satria za koa fa miteny eto dia lazainareo hoe Pasteur tena za mihitsy no teneniny teo. Ary dia mahagaga fa isaky ny miditra eto aho za foana. Fa raha ny ho faty jiro io dia hilaza ny fatao za foana no nahita zay. Ry havana, ny olona miverina amin'Andriamanitra dia olona sahy miala amin'ny amin'ny ratsy. Renao ve izany tenin'Andriamanitra izany ry havana izany jereo? Anarenao ry havana, inona no tokony hataonao androany izao? An? Hiverenany ary. Mbola tsy tonga ny andro farany izay nitsaran'Andriamanitra antsika manoloana ny fiainantsika. Hitan'Andriamanitra ihany ianao efa tsy hoe miafina amin'Andriamanitra. Jereo aza raha ny Malagasy ao anatin'ny fahendrena dia mazava tsara mihitsy ny teny hoe aza ny lohasaha mangina hozy no jerena fa Andriamanitra an-tanàna. Izany hoe ny Malagasy izany dia natahotra an'iza? Natahotra an'Andriamanitra. Fa tsy haiko nareo angamba mety. amin'ilay Tenin'Andriamanitra mihitsy. Iza ary no sahy miteny hoe Malagasy aho? Salama ry Tana. Dadabe koa aloha Malagasy. Nanana ara-panoro frantsay. Inona ry havana no tiako ambara aminao raha Malagasy ianao? Renao izany teny Malagasy ataoko izany. Mialà amin'ny ratsy izay nataonao fa fotoana androany ny hafa. Mahafinaritra i Jaona na dia izy aza nanao batisa an'i Jesoa dia samy nilaza hoe, Jaona toko fahatelo andininy fahatelo fa izy tsy maintsy mitombo ary izaho Fa iza ianao io? Iza ianao? Mba hahafinaritra ihany izany expérience izany hoe tena noraisintsika à la lettre tokoa ilay tenin'Andriamanitra ka manomboka androany tsy mahita olona mizahozaho izany fa olona maninona? Olona manendry ny tenany. Satria tonga mpanompon'Andriamanitra, ary raha samy miadana ny herijika ny finoana eo anivon'ity herijika eto am-piantena ity dia ambarantsika izany fa hiseho eto ny voninahitr'Andriamanitra. Vao miditra fotsiny ny olona anankiray izay vahiny dia mahita hoe tena miaraka amina mpanompon'Andriamanitra aho. Fa indraindray ry havana, misy olona vahiny tonga eto mahita inona? Mahita biby masiaka. Indray ny sasany mahita zavatra hafa mihitsy fa tsy tononina. Tohizana ry havana ny andininy fahadimy. Fahamarinana Fahamarinana fahafirina? Fahefatra ry havana. Ny razanareo aiza no ireny izao? Ary ny mpaminany moa velona mandrakizay fa ireny. Inona moa no sary izay velarin'i Zakaria eto amintsika ry havana? Dia izao hoe, na ny olon-dehibe fahiny na ny mpaminany izay niresaka taminy, samy efa Samy efa samy efa maty daholo ry havana. Izay ilazana amintsika kay a, ity tany izay onenantsika ity izany dia tany fa fandalovana. Ary ilay Jesosy ilay inoantsika ka, ilay nakarin'Andriamanitra any an-danitra ka mitoetra amin'ny tanana ankavanan'Andriamanitra dia fantatra fa ilay ho avy hitsara na ny velona na ny na ny maty. Izay ilazana aminao ry havana, tsisy afa-bela amin'Andriamanitra isika rehetra. Na ny efa maty izany na ny mbola velona. Fa ny tian'Andriamanitra ho fantatrao fotsiny ary tokony ho raisinao ka mahatonga anao mihazakazaka amin'ilay hoe hiverina amin'Andriamanitra ry havana, ianao mahatsapa fa hoe olon-kandalo isika. Firy taona ianao izao ranamana? Firy taona? Ianao ihany mahalala kokoa aloha ry havana tsy fa zay manko tena grave be amintsika malagasy mihitsy a! Raha vao frantsay na za za tsy de mahay frantsay loatra fa anglisy zany no resahako, anglisy anontanianao firy taona ianao izy hoe za 18 taona fa raha malagasy anontaniana firy taona ianao inona indray ary ty atao pasteur ty? Dia mahagaga mihitsy an! Zany ndray ve zavatra resahana eny amin'ny pulpitra eny? Ry havana, jereo tsara ny Salamo faha-90. Andininy faha-12. Maninona tsara ny feo? 12. Mampalay an'isa ny andronay, azahoanay kay zany a! Mampahery ny manisa inona? Mampahery ny manisa andro. Satria ambony kelin'io ihany aho, ary eo amin'ny andininy fahafolo àry amin'io Salamo fahasivifolo io ary misy teny mazava be mihitsy hoe, 70 taona ozy no miandry ny taonanay, ary raha tahiny mateza aza dia 80 taona. Firy taona ianao izao ary afaka mampino tena ianao? Olona mahatsiaro ny antson'Andriamanitra aminao ve ianao? Ka nahatonga anao miverina amin'Andriamanitra raha tsaroanao fa lavitra an'Andriamanitra? Ary olona niala amin'ny ratsy nataonao ve ianao sa mbola ifikiranao ihany satria mbola tsy hitan'ny pasteur? Pasteur ny havana miasa fa fa tsy commissaire. Zay a! Za tsy général akory fa ndeha hijery hoe tratrako. Handeha manao tavoahangy, za tsy mandeha manao rano tavoahangy aho. Fa za tsy mieritreritra andeha manao na aiza na aiza. Fa ny fiainantsika finoana hatrany, zay no zava-dehibe eto. Fa ianao hitombo amin'ny fahendrena noho ny fiainanao ny tenin'Andriamanitra ry havana, izay no zava-dehibe. Koa ndao hiverenana amin'izay ary ilay zavatra teo an. Inona no antso fahaefatra izay omen'Andriamanitra antsika eto ry havana? An? Olona Ilay fantenin'Andriamanitra dia olona maninona? Olona maninona ary? Ny andininy fahadimy izany resahantsika izany izao a! Ha? Olona mahatsiaro fa olona an-dalana izy. Zay? Iza no mahalala ny azo aty ny toriteny farany? Izay renao. Afaka fotoana fohy aho dia haninona? Hanao bye bye an'ity tany ity ianao. Na dia maro aza ny programanao, fa ny zavatra fantatra dia izao hoe tonga ny fotoana. Tsisy mahalala ny azy. Mamaranao antsika ny andininy fahaenina izay farany indrindra. Zakaria toko voalohany andininy fahaenina. Inona ry havana no antso izay mitoetra eto? Miaratsika rehetra mamaky indray ny andininy fahaenina amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa ny teniko sy ny didiko izay nandidiako ny mpaminany mpanompoko, Tsy hahatratra ny lazanareo izany. Ary izy nitodika ka nanao hoe, Araka izay nosain'i Jehovah Tompon'ny maro atao amintsika, araka ny alehantsika sy ny ataontsika, dia araka izany no nataony tamintsika. Izany hoe Andriamanitra ry havana niteny tamin'ny vahoakan'Israely. Ary rehefa niteny izy dia nataony avokoa ny zavatra nambarany. Teraka inona ary no nataonao raha niteny taminao tokoa Andriamanitra? Izay angamba ilay zava-dehibe eto. Ka ireto hoe misy tenin'Andriamanitra. Mampalahelo anah nareo io rehefa mandeha mivavaka tsy mitondra stylo, tsy mitondra cahier mba mandray naoty fa ny zavatra rehetra rehetra eto dia ohatra hoe matanjaka be mémoire nao dia hoe ao amin'ny mémoire zany pasteur fa voadona laposy fotsiny aloha aiza ilay tenin'Andriamanitra an? Fandraisanareo amin'ilay ratra mahazo anao indray ianao an, ary entina any hopitaly be hono e, naratra mafy, tary ambony madinika. Maninona tsara za eto nareo? Fony tsisy nono intsony ary fa voataiza daholo ny olona rehetra mitondra stylo sy cahier isan-kalahady. Fa antsika inona ny zavatra entintsika am-piangonana? A. Miloko mena antsika eo amin'ny manao mena. Ilay kiraro kiraro. Kiraro tsara be iny. Mbola avoakako mihitsy manko izy ity. Novidiako tao amin'ny fripy. Izany ihany no zavatra mamaika antsika. Fa ny tenin'Andriamanitra torina eto, manina? Mandalo fotsiny. Ary ny zavatra tsarovy tamin'izany an, izay no mahatonga an'i Jesosy Mpamonjy izany an, rehefa alahady hariva dia mandeha ilay fotoana fohy izay ataon'izy ireo dia samy miparitaka daholo. Maninona? Mitory an'ilay teny izay renjareo tamin'ny alahady maraina aiza? Eny tontolo eny. Fa amin'izao koa zareo efa tsy manao. Fa zavatra hafa indray ny ataon-jareo. Izany no zavatra misy. Lasa zavatra hafa indray ny ataon'i Jesosy Mpamonjy. Ny sasany nahazo championnat du monde en boxe. Miafina. Hitanao ve Andriamanitra mandray tsara ny fiainanao? Hitanao ve ilay tenin'Andriamanitra izay nambara tanteraka teo amin'ny fiainanao? Ary inona ary aho no ataonao? Dia ireto misy tenin'Andriamanitra tiako mba raisinareo miaraka. Izy no hoe hitako tsianjery. Mba manaova koa raha hanao tsianjery ihany tahaka anay mivady. Raha miteny amin'ny nahazo fampianarana iny aho mijery mihaino radio dia hoe salamo faha 58 andininy voalohany dia inona ny zavatra ataon'ny ramatoa ilay faha 58 no alainy tsianjery. Za ndray zany an manao tsianjery ilay andininy faharoa zay. Vita ny fianarana teto Andriamanitra. Raha ny mampitombo anay mivady izany mba sekirera aloha aty herinandron'ny fianakaviana aty sao dia misy mpivady eto mba hahaizanareo ny tenin'Andriamanitra fa raha vao tononina le izy hoe ino moa le tenin'Andriamanitra tao am-piangonana iny e? Ah inona tokoa izy ity? Mahagaga! Ary zany zavatra zany misy androany. Tsy rahampitso androany. Ao ary, raiso araka ny tenin'Andriamanitra. Ary io ihany, io tenin'Andriamanitra io no raiso ho fiainanao. Satria miandry anao Andriamanitra. Ilazana ianao fa olona nantsoin'Andriamanitra, ilazana ianao fa olona miverina amin'Andriamanitra, ilazana ianao fa olona miala amin'ny ratsy nataonao ry havana. Dia aoka ireto teny manaraka ireto ho teny manamarika ny fiainanao araka io andininy fahaenina io, mba tsy ho diso anjara ny fitahian'Andriamanitra anao sy ny fahasoavany. Raiso ary, voalohany, Korintiana faharoa toko fahasivy andininy fahaenina. Inona tsara ilay izy? Inona tsara ilay izy? Iny efa vokany hoe ny mampahay ny havana ilay zavatra tononinao ren'ny fofonao. Zany ny ataon'ny olona mianatra ary mahay. Fa raha olona mianatra izy nanao an'izao. Ndray izy avy indray hitanao eo an! Fa tsisy zavatra maneno ny toetra ao anatiny io ao amin'ny sainy indrindra fa amin'ny fony. Korintiana faharoa toko fahasivy andininy fahenina. Inona ilay faharoa? Galatiana toko fahenina andininy fahavalo. Inona indray ilay zavatra fahaenina? Faharoa. Galatiana toko fahenina andininy fahavalo. Ny fahatelo, Ohabolana faharoa amby roapolo andininy fahavalo. Inona ilay fahatelo? Ny sakana tsy miteny koa lasa naman'ny tsy marina isika. Tsy maheno mihitsy. Ohabolana faharoa amby roapolo andininy fahavalo ary ny farany. Salamo faha 126 andininy faha dimy. Aiza reo pasteur izay fa antitra teo ve hagnano tsianjery zany? Misy magnano zany ndray koa sasany fa ny antitra anie harena io e! Ny antitra ry havana harena io. Inona tsara ny antitra? Harena. Misy manankarena ve tsika ato Betela sa tsy misy? Misy. Iza ary milaza azy efa antitra? Mba mitsangàna ve izay efa antitra rehetra? Ny sasany tsy te hitsapa mihitsy satria miteny hoe azon'ny pasitera ireny koa eh. Mbola atao an'io mbola akaiza nareo koa. Mety te hanamafy an'ireo antitra ireo. Korintiana faharoa toko faha sivy andininy faha enina. Vao ry havana mba vakintsika kely io hamaranana ny tenin'Andriamanitra ary ny Salamo faha 126 andininy faha dimy. Dia ilay ampovoan'ireo an, anjaranareo no mamaky an'ireo any an-trano. Korintiana faharoa toko fahasivy ary an, ny andininy faha enina. Inona no voalazan'ny tenin'Andriamanitra miaraka amintsika rehetra hoe, Fa izao no lazaiko, izay mamafy kely dia kely no jinjainy, fa izay mamafy be dia. Amin'ny famoronan'Andriamanitra ihany, hilazana ny olona izay miverina amin'Andriamanitra ary efa miala ny ratsy dia tonga mpamafy izy. Fa ny famafazana fotsiny tsy mitovy. Ary izay moa ilay lazaiko foana amintsika hoe ho tonga ny rakitra rehefa avy eo an, inona ny zavatra ataontsika ao anatin'ny rakitra an? Mameno tanàna ry havana ny saha. Asa angamba mbola anatin'ny olan'andro tsika io dia heveriko fa ato am-piangonana koa dia anio hamenoana saha. Kanefa ny saha ry havana tsy mahazo efana bonbon-joky. Mahazo daholo ve izany resaka izany? Mahazo bonbon-joky ve ny saha sa tsy mahazo? Entanana miady hevitra amiko hoe mahazo ve? Fa ho hitanao ary ny zava-misy ary efa miseho izany ankehitriny. Vary iray kapoaka sy vary iray kilao ve azon'ny sahona? A? Ka inona ary ny sitrapon'Andriamanitra araka izany aho? Mba mamafaza be! Fa aza mamafy kely. Tohizantsika Salamo faha-126 ny andininy fahadimy indray ary izay hamarana azy. Salamo 126, ny andininy fahadimy. Miaraka isika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, izay mamafy ampitomaniana dia indrindra ampifaliana. Fantatr'Andriamanitra anefa malahelo ianao mialà ilay ilay fandehany io e! Tsy fantatro fa zany foana no lasa olana rehefa hiditra fiangonana hoe ohatrinona indray no alefa? Ho azontsika rehefa avy eo hanao ilay valin'i Jesoa dia hoe. Atsika koa ohatrinona mety fa Ahita nampitomany anao ianao dia hitan'Andriamanitra mitomany anao fa hijery amin'inona ianao? tonga hamonjy an'izao tontolo izao tokoa no Tomponao. Dia ambaranao ry havana, ny sitrak'Andriamanitra mba hisehoany izany voninahitra izany amin'ny fiainanao. Hitan'Andriamanitra io fanomezanao io. Ka na mitomany ianao manome an'io an, dia tadidio izay fa ho avy ny hijinjanao amin'inona? Amin'ny fifaliana. Ka asehoy aho, koa amin'ity alahady voalohany amin'ny febroary ity aho, hoe manam-pahefana amin'ny fiainanay tokoa ny Tenin'Andriamanitra. Ka henoy ilay antson'Andriamanitra ao anao. Manolora tena ny hafa. Hanolo-tena ianao dia ataovy hoe hiverina ao amin'Andriamanitra tokoa tahaka an'ilay zanak'adala. Ary raha hiverina amin'Andriamanitra ianao dia mialà amin'ilay ratsy. Ilay zanak'adala tsy nilaza hoe hiverina amin'ny raiko aho an! Dia mbola namiditra ihany izy naninona? Namahana kisoa tary. Fa naninona izy? Mialà amin'ilay kisoa, lasa izy miverina aiza? Any an-dainy. Ka ianao ve ary mba raha hiverina amin'Andriamanitra ianao androany dia ambaranao izany fa tsy tara fa mbola vonona handray anao Izy. Ary mbola tsy tonga koa ny andro farany izay hitsaran'Andriamanitra na ny velona na ny maty. Fotoana no andehanana. Ary asehoy, asehoy sahady fa efa miverina amin'Andriamanitra ianao ary izay afafinao androany ry havana no hanamarika izany. Tsy kisendrasendra ry havana ny liturgie izay misy antsika fa tena fiainan'ny fiangonana izay efa marina. Androany ihany ry havana no miantso anao Andriamanitra fa tsy hoe rahampitso aho zao vao handinika hoe ataoko ahoana moa ilay vola any amin'ny banque, ataoko ahoana moa ilay vola tahiriziko. Efa lasa mpangalatra izy satria nidiran'ny mpangalatra tao no nitomany tsy haiko. Hoe nisy nangalatra hono tao amin'ny tranoko ihany. Lasa tao ny vola be. Ah. Atoloran'Andriamanitra izay Andriamanitra. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra Ray.